Masodola Zanagasikara mbola avy nareo resadresaka momba ny eto ambony indray tsika. Tsara ilay mampakatra tongotra kely ohatr'izao ry princesse. Somary ampakaro kely ohatr'izao foana ny tongotry ndry rehefa ity faladia ity no tiako lazaina. Ito ampakaro tsara ito dia misy fahafinaretana azon-dry tsara rehefa ilay miakatra kely ohatran'izao ity faladian-dry somary mitsinga kely ohatran'izao. Dia ny resatsika androany hoe rehefa eto ambony ry ramose izao ery aloha ery izany lohan-dramose ery alavitra ery dia avy aty aoriana aty. Ka ohatra ka ohatr'izao ny paozin-dry dia ilay tanan-dry avy aty aoriana ohatry ny ahoana izany ny ataon-dry afaka manodina moramora. Ity ilay raviny ity ataovy ny nonon-dry aloha ampakarina ambony manao ohatran'izao dia ilay raviny rehefa mankany aoriana dia fananina tongotra mankany aoriana dia rehefa mankany aloha dia atao teritery. Alefa mankany aoriana, mankany aloha, mankany aoriana, mankany aloha, mankany aoriana, mankany aloha. Dia izay itiavan-dry anazy, izay itiavan-dry anazy hoe mafimafy sa moramora, mafimafy sa moramora, izay itiavan-dry anazy. Dia eo ihany koa raha ohatra hoe somary ahodina kely. Ilay nataoko teo izao somary mankany aloha aoriana. Mankany aloha, mankany aoriana, mankany aloha, mankany aoriana, mankany aloha, mankany aoriana. Raha ohatra indray ndry ka somary hoe andeha hanodina ndry dia ohatran'izay ihany koa hoe ny nono somary ampakarina fa somary mihodina tsimoramora ndry. Ny vody mankany aloha sy mankany aoriana ihany fa somary mihodinkodina tsimoramora. Dia somary rehefa manao an'izay position izay ndry dia miezaka foana ndry somary atonitra ilay izy hoe rehefa mankany aoriana fananina alefa mankany aoriana mafy be dia rehefa mankany aloha alefa mankany aloha. Any aoriana dia mankany aloha. Any aoriana mankany aloha. Any aoriana dia mankany aloha. Jerevo tsara fa misy fahafinaretana azon-dry aloha izay satria indry ilay eo ambony eo. Eo ihany koa ilay afaka akombona ny fe satria tsy voatery hisokatra ohatr'izao foana. Afaka akombon-dry kely ohatran'izao koa ilay fe. Atsinga kely ny tongotra. Afaka miova kely misopirana mankaty dia ohatr'izay ihany koa. Dia afaka misopirana kely mankaty dia ohatr'izay ihany koa. Ilay lazaiko teo tsy voatery sokafana be fe fa azo atao somary mikombona. Mandritra an'izay ny ramose elah dia miezaka mikitika ny tampony rehetrarehetra sy ny fe sy ny manodidina rehetrarehetra iny dia misy fehin-tanana azonareo roa amin'izay.